Mialà e, fa tsy zahay anaranao Zao karaha ty finafina ambiasa. madinidinika amin'ny tanà toy eto. Zao avao ty raha volaniko aminao eta hanjoso io. Mamonjea festival voasary iha amin'ny faritsy Sofia any ty misy azy. Distrika Manjitsara io. Fa ia volaniko aminao toko de miray hina amin'olo iha. Ty hanova raha io amin'ny loharano mangarahara, cinq commune. Daty raha io, deux, le trois, quatre août 2024, centre Ratsasamidola. En plus que ça, fa ela avao ny ataoko tananao ty nikombo zay mba velaro koa raha ty. Velaro ho hitako. Raha Mais, tonga hitanao hinanik'io? nikombo ka. Ye tsy maintsy avy amin'ny festival voasary zao any iha, faritsy Sofia any io. Distrika Mandritsara. Misaotra anao koa nanome Ao lasa tsodrano, andeha zao tsara lity tsodrano aho. iha, ho avy any soa. Merci koa, ao Lasa hisa. Azo toa koa ya. Zao zainao. Fa haiko arety mahazo anao. Mba bakao tananao ty handeha. Ty tanako ty Velaro handeha. ty. Ay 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 ty tsy de ahita azy soa toy. Bakao koa raiky roy. Mbe. Ak, io moa ihinany io. Hapoy manakory hinany ty ty. Koa zao koa mbena. 3 kilos hinany kilo compteko. Raty zao mbena. Ha. Eka. Ka ino koa raha solution? Mba hampiala hapoiako zao satria zao fa niezaky nampiala hapoia io fa zao koa ro voala. Eka. Ka aminao eto amizay hevitsy hitako farany fa ia malaza mahay. Aia ke koa isaky haly zao lereo koa mitily avao zao eraky ny tanà toy misy elatsy direct andabosiko ao. Zao mitily io moa izy zao fa anabonabo i apotsany bakeny. Hatoko mandeha aloha. Mba tay be koa zao. Ha? Tena marina zany koa raha tsy avoniko anao. Resatsika tsy handeha. Zaho biby malaza Madagasikara tô mihinahina raha mihina olo. Lazao anany manjeko tonga de haniko iha. Iha zany biby raty amin'ny tanà toy io ary mpanao tsikiraiky olo amin'ny tanà toy. Mialà eo e. Miongaha e mialà eo. Any, mialà. Fa tsy hay ty raha nahaky izao. Ka ataoko iha mbiasa mahavita raha zay raha bakeo. Mialà e. Fa tsy zahay anaranao Zao karaha ty finafina madinidinika ambiasa. amin'ny tanà toy eto. Bon, finaritsy ty fo faly ty say. Amin'ny festival voasary io zany hazavaniko aminareo eto tse. Raha eo amin'ny faritsy Sofia ao, distrika Mandritsara. Toerana, anaovantsika azy zany amin'ny loharano mangarahara dimy commune. Ao anaovantsika raha io. Date, le deux, le trois, le quatre août 2024. Centre Tsatsa-Midola. Tanjona amin'ny festival voasary io zany dia hampisy ny firaisankina sy fampandrosoana. Reste connecté, abonnez-vous-nareo page-nay io, manaraha hatramin'ny farany. Miala ho zay. Pazindrozy io tsy.